Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Voady masina. Nosoratan'i RS Ita. I Harimampionona. Christophe Rabearimanana. Arivony. Nofy. Zoma Mirindra. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahaefatra. Tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Tsy manana. Mangina fa tsy haninona anao akory e. Ka tsy zakanareo ny todin'izao e! Tsy tantinareo. Moramora hoa fa sao dia henon'ingahy patron eo enao koa hiverenana eo indray. Tsy ahoako intsony koa izay ataony amiko any e! Inona intsony moa ny amiko? Aza manary toky toy izany fa mbola eto aho afaka hanampy anao e. Hanampy ahy? Eny hoa. Ka hanampy ahy amin'inona? Mitenena moramora hoa fa sao dia hisy haheno eo. Hanampy anao amin'ny fivoahana ato aho fa aza matahotra. Liva ny anarako. Ary ianao? Fa mba marina koa ary ve izany lazainy izany? Nefa inona moa izany no tombontsoana amin'ny famitahana ahy amin'izany? Faly mahafantatra anao aho. Izaho kosa no Mialy. Mialy? Faly mahafantatra an'i Mialy koa aho. Fa hanampy ahy amin'ny fivoahako ahoana moa izany ianao fa tsy azoko? Angaha moa izaho mbola afaka mivoaka intsony? Tsy fahafatesana izany sisa no miandry ahy. Mbola azo lazaina ho tsara vintana ihany ianao ka. Tsara vintana ve aho dia izao no mahazo ahy e? Mbola manana vintana tsara ianao. Mbola tsy eto mantsy ilay vazaha mpividy fitaovan'olona sy mpanangona taolam-paty iny fa mbola lasa niakatra any an-tanà. Afaka herinandro izy vao tafaverina. Dia inona izany no idirana amin'ny vintana amin'izany ka? Mbola voatazona velona amin'ny andro maromaro ianao izany. Tsy maintsy miandry an'ilay vazaha mantsy vao afaka manatanteraka ny rehetra, ka mandra-pahatongan'izany no hitadiavako hevitra hampitsoahana anao. Izany ve? Tena misaotra betsaka ry Liva a! Misaotra na dia izany ihany aza. Hay mba misy olona ohatranao ihany amin'ity toeran'ny devoly ity e! Eh! Tsy fidiny ho ahy no anisan'ireo olona ireo. Fa ahoana ka? Fa nisy inona? Tantara lava be izany ry Mialy a! Aleo amin'ny manaraka tantaraiko fa. Angamba mbola tsy fotoana ny androany. Hay ve? Fa Benja izany no lehibe anareo? Hay fantatrao izy e? Ie, tena diso fantatro loatra indray aza. Vadin'ilay madama mpampiasa ahy izy. Hay moa? Eny akia, izy no lehibe anay. Ary ok aloha izay e! Aleo aloha hivoaka amin'izay fa sao dia hiahiahy zavatra hafa eo ireo bandy ireo. Fa angaha mbola misy lehilahy hiditra eo ry Liva? Za tena efa reraka ka. Ah ka, tsy misy intsony. Izay aloha fa lasa aho. Liva, misaotra betsaka. Fa misy inona ry Bodo a? Inona dia maha-dodona an-dry tamin'ilay antso an-tariby teo? Tena tsy hita ange hoa Mialy ry Benja e! Ha! Fa tsy hita ahoana anefa izany e? Ho very izany dia taiza? Tsy hita hatramin'ny maraina izy. Efa maromaro ihany ny fikarohana nataoko fa tsy nisy vokany daholo hatramin'izao. Dia inona ny ao an-tsain-dry amin'izany? Tena manahy ratsy aho ry Benja a! Hoe ahoana? Ny fanjavonan'ny tovovavy ange amin'izao ka tena matetika e! Tsy mampandry saina koa ny zava-mitranga talohan'ny nidirako tato ankeo. Hum! Dia mino ve ianao fa hoe lasan'ireo mpangalatr'olona izy? Tena any mihitsy izao ny hironan'ny saiko ko! Hum! Diso matoky an'iny tovovavy iny loatra ianao ry Bodo a! Olon-dehibe ange iny e! Sady angaha moa iny mba mivoaka ankoatra ny maka mpianatra sy miantsena izany ka! Taiza koa nisy jiolahy mpangalatr'olona eny an-tsena amin'ity andro atoandro be nanary ity? Hum! Mety nisy zavatra nangalariny angamba tato dia nitsoaka izy. Hum hum! Fanaon'ireny tovovavy mpiasa an-trano ireny mihitsy izany. Tsy mino an'izany aho e! Hum! Tsy mbola nangalatra tato izany Mialy. Fantatro loatra raha iny tovovavy iny. Tsy sahy hanao an'izany mihitsy izy. Efa nohamariniko ihany koa ny zava-tsarobidy rehetra tato fa tsy misy mipika na dia iray aza. Dia inona izany ny eritreritrao manoloana an'izany rehetra izany? Tena mitombina ny ahiahiko fa nisy naka an-keriny tato an-trano Mialy ry Benja a! May hatramin'ny loaka teo an-tokoana ange e! Eny na ny rano tao ambany aza nandeha ho azy tao daholo. Amin'ny fomba ahoana moa ry Body no hidiran'ny jiolahy ato an-trano amin'izao andro mbola mazava be izao a? An? Mba iza no olona sahy hiditra ato? Hum, tsy mino ny ahiahinao teo aho ka. Eny e, efa nitsidina tamin'izany ihany koa aloha ny eritreritro teo e. Fa. Voafitak'olona olona amin'ny hatsaram-panahy mody aseho ety ivelany fotsiny ianao e. Planina efa maty paika ny fahafantarako an'izao. Lasa nanaraka ny sipany izay fa natahotra ny tsy havelanao fotsiny dia tsy niteniteny. Dia mody nodorana ny laoka dia nalefa fotsiny ny rano. Satria raha vao misy tsy fahitana olona amin'izao dia efa zany mpangalatr'olona zany foana no voatondrotondro. Tsy manana sipa izany Mialy e! Tsy maintsy ho fantatro raha nisy an'izany. Angaha kosa moa dia ho lazainy aminao daholo ny fiainana e? Fantatro daholo hoa ny momba an'i Mialy. Andriamanitra ô! Tena ila ho vaky mihitsy izany lohako izany. Tena izay vao higadra amin'iny zanak'olona iny marina e! Higadra? Hum! Ko sitrapony ny azy k'nahoana isika nigadragadra fahatany amin'izany e? Sady mitonia ihany ianao fa sao dia haninona haninona eo ka. Olona nanaraka sipa izany no hampiasa saina anao eo. Tsy maintsy mbola hiverina eo iny haka ny entany raha tena tsy nisy zavatra mipika tokoa tato an-trano. Ee! Miala tsiny aminao aho fa dia tsy afaka ny handray an'iny hiasa ato intsony a! Manadala lohan'olona fotsiny. Enga anie mba tena hiverina eo tokoa izy. Hum. Hiandry ny fahatongavany eto Rapeto fa tsy handeha ho aiza mihitsy aloha sady hikarakara sakafo ihany koa. Fandana aloha mba amboary amin'izay sakafontsika fa tena efa noana izany e. Andraso hanamboatra laoka maika vetivety aho aloha fa tsy hay hohanina mihitsy ilay namboarin'i Mialy tao e. Marina raha mba hatelina akory aho izany. Mialy ny tsy hita dia ianao no tsy hihinana. Ka zaza taizako ato an-trano kosa ve ny tsy hita dia hisaiko hilamina amin'izany hozy ianao e. Aa! Ndana re aloha ianao matory e. Toa za indray izany no analanao ny fonao eto. Ka ianao ihany no mbola manampy trotraka eo ko. Ohatran'ny tsy mahataitra anao ery ilay zavatra miseho. K'inona moa no azoko atao eo an? Ianao ihany no tsy resy lahatra amin'izay voalazako teo. Andraso aloha andrasana izay hiverenany. Afoiny aiza koa ireo entana ireo. Ary ndana amin'izay ary ianao matory e. Hiantso azy dahy aloha dia sakafo izay izany. Tsy hatory aho e! Dia aza matory sy mihinana ary mandra-pahatonga ny mialiko. Mangina koa ianao fa tsy. Ny saosy soja dark Red River Bridge manome endrika sy tsiro ny sakafonao. Na hikarakarana lasopy, afaka anaovana saosin'ireo karazana sakafo maro samihafa ihany koa. Za koa anie mampiasa ny saosy soja light River Bridge e! Fangaro tena manan-danja ho an'ny fikarakarana sakafo sy ny misao, soupe tamatave. Ny hena, ny trondro, ny legioma, mitondra hanitra tena miavaka ho an'ny sakafo. Hisafidy ny tsara? Safidio ny saosy soja light na dark Red River Bridge. Manahoana Leonie? Manahoana e! Vaovao maresaka. Misy vaovao ngeza be aty. Ah, tantarao, ino moa zay? Vaovao be, vao mafana sady mahafinaritra be. B500 efa misy antso 500 ariary iresahana milamina, 25 sms hitafatafana tsara ary miampy internet 25 mégaoctets hisurfena milay be. Tolotra manan-kery 24 heures. Antsoy ny 224 étoile 1 étoile 1. Orange. Malaza mihitsy ny sakafonareo an! Mba lazao izay tsiambaratelony e! Tena izy ary tsy manan-tsahala. Ny saosy huitre premier choix dia natao sy vita tamin'ny akora tena voafantina, izay tsiro miavaka amin'ny huitre. Ny saosy huitre dia tena mafilotra tokoa amin'izay rehetra ampiasaina azy, indrindra ny fandrahoana hena, ny trondro, legioma, eny hatramin'ny paty sy ny fanendasana rehetra e! Safidio ary ny tsara indrindra, safidio ny premier choix. Manahoana akia Mialy a! Ary toa miavona be ry Tony e! Ao aloha mba omeo bisous kely dada e! Mouah! Miala ianao e! Mamy! Hay moa ka mahay miteny ihany! Te hilalao film indray angaha? Andriamanitra o! Sanatria ve dia ho aolan'ilay tsy valahara ity indray aho? Dia manaova be fanoherana eo indray raha te hampidirako tsirairay an'ireo bandy tsy ampy revy eo ireo indray an! Ataovy ihany! Fa milohan'izany aloha an! Ireo ny zavatra ao. Ireo daholo ny entanao tany an-trano. Fantatro fa ilainao ireo dia nentiko nakaty. Za ange akia tsara fanahy ihany e! Manam-panahy biby fa tsy olona. Sady tsara fanahy ako a! Ny be fitiavana fa ndry ny tsy nahay nanararaotra an'izany. Ohatran'ny mipody ihany e! Ankazao ny hiafarany. Miala tsiny aloha e! Efa niezaka nanambitamby an-dry moramora aho fa ndry be loha loatra. Fa zao nefa azoko ihany. Ary tsy avelako moramora intsony fa sady vola no fahafinaretana. Kay! Kay! Fa maninona indray miala e? Ampijalian'ireo bandy ireo ato indray ngandry. Benja niditra teo. Izany ve? Zao zay mantsy vao tonga fa avy nanatanteraka mission teo. Dia nanaovana herisetra teo indray izany ry? Ie, tena mijaly ary Liva. Ok izay ry Mialy a. Eo fa tsy maintsy ataoko izay afaka ndry ato. Ataoko inona intsony moa fahafahana e. Efa tsy misy dikany amiko intsony izao ny vatako, ny fiainako. Ah, tena aza misahirana ny lavitra intsony ianao ry Liva. Efa vonona ny ho faty aho izao. Tsy misy an'izany akia. Mila avotro ndry ary tsy maintsy ataoko izay hahatanteraka an'izany. Tsy zakako ny mahita an'ireny olona vonoina mba hakana taova ireny. Indrindra fa ianao. Tsy fidiny ho azy ange ny mahita hirika hanavotana an'ireny tovovavy be ireny tato e. Tsoriko amin-dry fa tsy fidiny ho azy ny tsy nahita hirika nanavotana an'ireny tovovavy be da be ireny tato. Noho ny fahafohezan'ny fotoana. Fa izao isika mbola afaka manana andro vitsivitsy hanatanterahana an'izany. Aza matahotra fa tsy mitsaha-mitady vahaolana ho an-dry a. Dia tratran'ny ohatr'izao daholo izany ireny tovovavy maty nivoaka gazety matetika ireny e? Eny akia. Ampiharan'izy ireo an'ny herisetra aloha dia avy eo vonoina amin'izay. Tena mahatsiravina ny mahita sy ny mieritreritra azy. Lanitra o! Liva, mba azonao tantaraina amiko amin'izay ve ny nahatonga anao ho isan'ireo olona ireo? Hay, sady patron zany vao lasa dia mety rahampitso indray iny vao tafaverina eo. Ah, hita mialy e. Avy niasa tamin'izay, sady sendra nirava alina izay fa mbola nisy asa tsy maintsy natao. Tsy avy dia nody anefa fa nandalo tany amin'ny mamanay aloha vao namonjy fodiana ka vao mainka tena alina. Efa manambady izany ianao? Tsy manambady aho ka. Nitokantrano fotsiny aho rehefa niasa. Rehefa iny hiverina iny aho ka tonga teo amin'ny fasam-bahiny dia nisy efa-dahy nijorojoro teo an-tsisin'ny arabe. Nandroso ihany anefa aho ary tamin'izany no nisakanan'izy ireo ny lalako. Avy dia nisamborin'izy ireo aho dia nampidiriny tao anaty fiara tsy lavitra teo. Mety hoe nangalatra taolam-paty tamin'ilay fasana ve izany zareo sa. Tena izay mihitsy akia. Dia tamin'izay no naneren'i patron ahy hiasa ho ahy sy hanampy isan'ireo namany amin'ny fanatanterahana ny asa mamoafady fanaony. Fa nanaiky izany Liva? Tena nanohatra tamin'ny voalohany saingy fandrahonana ny aiko sy ny an'ireo fianakaviako ny takalon'ny tsy fankasitrahako. Dia izao, voatery nanaiky tsy fidiny. Koa maninona izany nareo no tsy misy sahy mitory any amin'ny polisy mihitsy ka? Tsy voatery ato amin'ny vatana ange izany e! Afaka mitazona ho tsiambaratelo an'izay rehetra notantaraina aminy ireny polisy ireny. Dia inona izany ny tanjon'ny miala amin'izany ka? Hampigadra ny patron sy ireo vazaha niara-nitsikombakomba aminy? Hum? Ka izay mihitsy ko! Sady amin'izay afaka koa nareo. Tsy fantatry ndry marina ny fahefan'ireo olona ireo a! Toky mialy koa niteny tamiko fa mpanampy ndry patron. Tiako ampatsahivina anao anefa fa filohan'ny fitsarana ange ny vadin'i Benjy e! Fantatro izany ka! Fa rehefa mandika lalàna kosa anefa dia tsy maintsy mandray ny saziny na iza izy na iza. Tsy misy ambonin'ny lalàna ange tsika ry Liva e! Sady madame Boto koa tsy hanao an'izany mihitsy. Fantatro loatra izy mantsy. Fa tsy ahalalany ny marina kosa anefa ny vadiny Mialy a! Amin'ny fomba ahoana moa ny hanagadrany ny vadiny na dia mandala ny rariny izao aza izy? Sady vola be miditra ao an-tokantranon'izy ireo ange io e! Aa! Herim-po very maina fotsiny ny hitory an-dreo e! Ny valifaty miandry anao koa mbola manginy fotsiny. Tiako anefa milaza aminao fa tsy misy zavatra fantatr'i Madame Boto izao ataom-badiny izao. Fantany fa miantso Benja fa tsy fantany kosa hoe inona marina no tena asa ahazoany vola. Sarotra be ny hinoana an'izany e. Voady masina. Nosoratan'i RS Zita. I Armampionona. Christophe Rabearimanana. Arivony. Nofy. Zoma Mirindra. Nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miary Fy. Mbola hitohy.